Hainao koa ly io tsa manam-pinoa sady ly io tsy nahazo invitation amy anniversaire Mata tety. Ia ty nahazo invitation? Ambany Fa mesinao ty ty, logo Matata zao olobe mare. be ty a. Patsipatsiko raha toy. Oh, mihina koa ly ty. Oh, raha tsy hainao koa andro ty Ramadan io mihina eo. Tako io musulman. Ia ny vilan'io? Zaho vao velominao. Zao lehity tsy mamelo anao fa andro ty ramadan tokony tsy hihina e! Tsy manam-pinoa fa io. La manam-pinoa zaho manofo. Voa lasa anao. Ha mosare zao. Aia gny raha misy raha agny. Ha atoa tavagn'aiko tsao fa maty mosary gny aiko. Tsy haiko ramadan. Ah salama salama lity e. Salama anao Salama baka hoe. lalindalina. Ao mipetrapetrara salama. Menatra anao. Ao mipetrapetrara to seza. Eh. Mihina fa baina zao. Eh! Mihatsika zany fa zao koa lafa avy aminay tsisy mihina. Ah, tena soa ny fihinana ato mahavintsy. Sakafonay ato soa naho. Ah, isaora bevata koa lity ah, nandray ahy sy nisalasala, tena mahavintsy koa. Baina, ino mba raha misary gaigy? Rarahanao zao tsy hila fa ramadan zao andro ty. Nefa hamonjy restaurant, tapahako lohanao. Hainao e, laha zao tsy nanary zoky be matata fa tsy tainy lohanao. Tapahako vatany lohanao sady. Lohan'olo zao Faka koa. vazavazanao. Ah, ka janona koa mesinao ty, laha ty koa laha mahazo olo enao manao koa. Voanatra, Io fa zoky be voanatra. matata manana tsa. Tsy marina zao lity. Hainao koa ly io tsa manam-pinoa sady ly io tsy nahazo invitation amy anniversaire Mata tety. Ia ty nahazo invitation? Fa Ambany logo mesinao matata ty, zao mare. olobe no koa be ty, Patsipatsiko raha toy. ambany meso ty. Salam alaikum. Salam alaikum lity. Salam alaikum. Bismillah bismillah koa. Avy aminao eto aho androany. Ah, tonga koa lity. Haiko ly anao fa hifona amiko. Ndao mipetraha re mangalaha seza. Zaho tsy hifonafona fahatany aminao zao mahazo iha androany. Fona zao koa lity manahaka anao. Raha tena mitovy raha ataontsika. Zaho tsy mifonafona fahatany zao surtout iha vavanao lava eo Eka tsy vavako toy hifona lava. raha maty Eka. avao. Fa Ka iha sosona mipiriaky ty manao manava-drano maly ko. koa io fa iha Nahazo invitation mitombo. zao amin'ny anniversaire zoky be matata io. Kay tsy nahazo va? Tokony hahazo koa iha. Satria Matata, olo soa, olo manitsy, sady Nahazo koa manjary lity olo. io. Misaora Zanahary, sondrikinao mipiriaky ty. Laha ny olo raty Matata, tsy nahazo invitation Marina vavanao. lity. Salama Salama hoa. tompoko ô! Faly miarahaba anao zoky be Matata. Eka, marihiko moa fa tsy eto an-toerana zoky be Matata. À La Réunion any amintsika mivola henanik'izao. Zoky be Matata io anisan'ny olo manampy olo. Fa nanday zoe re tan-Toliara eto. Fa misy fanampiana ataony avao mpampiala cours. Ka ino moa ty tsy hahafaly ahy. Faly aho zoky be fa anniversaire anao njonky. Zahay groupe video comedy Toliara MTB faly miarahaba anao fa anniversaire nao androany. Manova fety sambatsy ho tahinjanahary mba ho ela velo iha na misy olombelo ta hamono anao any. Tsy atako lava ty resaky fa ingo rasta hanohy azy hamoaky ty resany koa efa sa manao akory. Ndao arahitsika ty resany. Ndao rasta. Zao avao teziko be matata. Tohizo. Joyeux anniversaire iha. Olo soa iha. Olo manitsy. Ka izao tsy tiako volany. Na ramadan ny andro. Zaho fa hainao fa misy lekany. Atoraho bakao ty efa hilako. Olo tia manampy olo iha. Hitako efa nanday zoera iaby. Ty resaky tsy halava matata. Joyeux anniversaire e.